Angano angano, arira arira, izao mitantara ianareo miheno, ireo vorona nifidy mpanjaka. Indray andro hono dia niara-niainga ny voro-manidina rehetra teto ambonin'ny tany ka nifanaiky hifidy mpanjaka. Nefa tsy mba tonga teo ny vorondolo fa sendra nampifana ny vadiny. Tezitra hono ny vorona rehetra ary nifanaiky fa izay mahita ny vorondolo ka tsy mamono azy dia ariana am-pihavanana ary atao fahavalo mihitsy. Izany hono no tsy sehoan'ny vorondolo amin'ny andro atoandro, satria izay vorona mahita azy dia mifandrombaka mamono azy avokoa. Nanendry tena ho mpanjaka kosa ary ny voromahery. Nefa tsy neken'ny besinimaro, satria mahery setra loatra. Ary dia nifandrafy tamin'ny rehetra izy, ary izay vorona hitany dia nipohiny avokoa. Farany ary dia nifanara-kevitra ny vorona rehetra fa ny Railovy no hofidiana mpanjaka, satria izy no tsara tarehy indrindra sy lava sanga no sady mahay feu samihafa. Izany hono nahatonga an'i Railovy lasa mpanjakan'ny vorona rehetra. Angano angano, arira arira.